Mahafaly ny Radio Madagasikara no manolotra ho anao izao alina izao. Lalam-piainana, tantara indray mihaino, nosoratan'i Fanomezantsoa Mendriky ny Avo. Ireo mpilalao, Daniela, Niony, Sarobidy, Faly, Gaston. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Lalam-piainana. Rinah! Fa mbola taiza akia ndry a? Nanararaotra niasa kely kia aho. Niasa taiza? Vao avy narary nge ndry e! Adinondry nga ny tenin'ny mpitsabo hoe mila maka aina tsara aloha? Asa mora kely nge zany e! Nanao saisie fotsiny, sitrany akia. Io be kirihina io foana. Sao tafita vao rendrika eo ary ka ny mémoire indray no taraiky raha maninomaninona eo ndry. Aza matahotra ndry e! Ny fianarako tsy ataoko ambanin-javatra izany. Izay mihitsy aza ange no tsy nampitombina ahy e! Tena misosa akia ny vola, aleo ihany manao izay asa mba vita. Humm, ka mitandrema ihany na izany aza e! Efa harerahana be loatra no navoan-dry teo iny. Ry dada any ambanivohitra koa ange akia mampiasa ny saiko e! Sady tsy nandefa vatsy no tsy naharenesana vaovao mihitsy. Ilay finday an'olona ifaneraseranay tsy tratra antso foana. Humm, sahirana akia zareo izay ah! Tsy efa fotoanan'ny fambolena koa izao? Na izany aza e! Hatramin'izay milaza foana zareo rehefa hoe tsy afaka manatitra vatsy na misy olana. Za aloha mino hoe izay no antony e! Izay misy eo aloha akia no atao izay mahamety azy ah! Le hoe mihafa ange tsy olana e! Ampafirin'ny aretina hatramin'izay moa. Fa ohatran'ny hoe manana tsindrimandry hafahafa izany fotsiny aho. Misy olana mihitsy angamba ry zareo any ka! Zay ndry izay. Dia fanahiana foana ve no lasa loha e? Olana ve moa ki tsy hisy fa raha tena zava-dehibe izany tsy maintsy misy mampilaza ihany ah. Marina koa aloha izay e. Sahirana mihitsy akia ny saiko ah. Ny tahiry kely mba teo an-tanana lany tamin'ilay narary teo iny. Ny sortie anay nefa ity efa manakaiky. Humm, Rinah a, mba lanjalanjao ihany na izany aza ka. Vao maika ho sahirana eo nge hoa raha sanatria miverina marary eo ndry e! Ao fa hanampy an-driaka izy amin'izay mba vitako a! Any an! Misaotra akia manohana foana. Andriamanitra anie hamaly fitia manokana an-dry. Aa! Efa nifampitondra toy ny mpirahavavy ki isika a! Tsy misy isaoran-dry ny amin'izany sady nataon-dry akoho nge tsy kely e! Mifanoha tsy ho lavo eto ki isika roa a! Any an! Manana rahavavy mihitsy ki aho misy an-dry a! Raha ohatran'izay koa aho izay nanao mpampivelona ohatran-dry dia efa niasa ohatr'izao. Efa afaka nanampy ny ray aman-dreny. Io akia samy manana ny mety aminy a! Fitantanana ny tian-dry dia io no mety amin-dry izany. Fianarana tsy misy fitiavana koa nge akia tsy ahitana hasambarana na tafita aza e! Toy ny manao asa terivozona fotsiny. Izay aloha dia marina e! An ka! Ary andao aloha hisakafo amin'izay fa efa noana be koa za zany. Ndao ary e! Lanja! Ahoana? Tsy tiako mihitsy ity famaliana mijadojadona be ity ka! Hita mihitsy hoe tsy misy iasana saina fa dia mandeha ho azy ny fiainana. K'efa hoe mandeha ho azy ve atao inona isana saina tsony indray? Mandeha no mandeha. Humm! Fomba fiteny re izao, miaiky aho. Fa inona ny ilàn-dry ahy fa be wawawa eo fotsiny ka. Mila fanampiana avy amin'lah e. Ohatray letia e. Traboina angaha ry bavy no mila fanampiana a? Tsisy an'izany fa sahirana kely amin'ny stage indray izaho io. Tsy arako intsony re ny manara-maso ny restaurant eny Ambohipo e! Dia inona akia no idirako amin'izany e? Ka aleo aloha mba elah ny manolo ahy eny mandra-pilamindamin'ny stage-ko fotsiny. Lety e! Ny bandy ary efa be atao be ko mbola ampiana an'izany indray ve e? Angaha tsy misy mpiasa azo ampiandraiketina an'izany mihitsy koa ao e? Misy fa mila araha-maso na izany aza e! Elah ange tsy hoe hijanona eny tontolo andro e! Fa mandalo kely isan'andro fotsiny. Dia tadiavin-dry hanenjika bitro roa azany e! Maninona anefa raha asaina manao tatitra isan'andro amin-dry fotsiny izay tompon'andraikitra ao dia vita? Efa tao an-tsaiko mihitsy aloha izany e! Nefa tiako araha-maso matetika hoa ny eny e! Sao dia ho baranahiny ka hanao izay tiany atao eo ireo mpiasa ireo. Efa izany ihany anie saika nampidi-doza tamin'iny e! Hum. Dia inona izany ny atao amin'izany e? Efa misy mpiandraikitra ny rehetra fa manara-maso fotsiny ataon'lah dia mandeha tsara izany tsy misy olana daholo ny asa sy ny mpiasa. Dia miasa sabotsy koa izany e? Ah! Tsy raikitra kosa aloha e! Fotoana iarahana amin'ny bandy akama ny week-end. Ah, ny sabotsy indray afaka mankany ka! Zay izany e, raikitra. Merci lesy a! Dia ndao hisakafo. Sady mba sambany anie elah no mipetraka ato an-trano amin'ny alina toy izao e! Zay indray fa hanomboka le resaka. Rehefa mba eto aloha ny bandy a, dia aza be tsikera fa zany ange le tsy mahatamana ato e! Ao ary e! Fa maninona anefa elah io raha hoe mba miova amin'izay e? Tsy hanova ny efa lasa mihitsy anie izao ataon'lah izao e! Sady elah zoky tokony hananatra indray ve lesy ny anariko lava eto? Tsy mba malahelo ahy ve elah e? Hum. Fa za ve zany dia tena tsy mahavita ninininona mihitsy amin-dry a? Toa mba miezaka ihany aho mantsy manao izay hampilamina ny fiainantsika sa tsy tsapan-dry koa izany? Tsapako izany ry Lanja a! Fa ny tenanao mihitsy anie no tiako resahana e! Aiza ilay Lanja tsotra sy hendry fahiny? Hum! Manimba tena ange elah amin'io misotro sy mifoka io e! Na ny misy ny fiangonana aza tsy hitan'lah intsony amin'izao. Hum! Efa tsy nitondra soa ahy izany rehetra izany k'ifikirako ataoko inona moa? Izao ry bavy a! Aza manahy ny amiko ndry, tsy adala aho akory. Juste mba manala sy manamaivana an'izay mavesabesatra fotsiny aho e! Hum! Eny ary e! Eritrereto ihany aloha izay teniko izay a! Ho zatra an'io revirevy sy ditraditra io elah dia ho lasa tena mpirevy sy maditra tokoa ny farany. Eny hoa, ary aza miasa saina be ny amiko izany fa ny fianaran-dry atao tsara, mazava? Ohatra e! Velon-kira mihitsy izy izany ato Ndry kosa akia manaitra. Na nidirako teo aza moa tsy hain-dry akoriko. Raha izany izao izaho mpangalatra, na ndry io aza mety efa lasako. Koa raha tsy matory mitsangana akia ko. Mba zarao aloha ilay mahafalifaly e! Fa angaha tsy maintsy misy antony foana e! Tsy haiko aloha fa ry na fantatro tsy ho velon-kira amin'izao fotsiny a! Misy vaovao tsara akia! Izay ange hoa e! Alefaso! Tantarao mba hiaraha-mifaly aloha ry kala a! Nahita asa akia a! Tsy dia mankaiza loatra ny karama fa misy ho raisina kely ihany sady inoako fa ampy tsara amin'izay vola ilaiko. Humm! Tsara kosa akia izany ko! Dia asa inona akia? Mpandroso sakafo akia! Izany ve? Angaha tsy mba nahita asa mifanaraka amin'ny fahaizan-dry e! Ataoko ndry efa manana licence. Raha mitady ve moa kia tsy hahita? Fa za nge sady mbola mila fotoana hianarana ny fanomanana ny boky sao dia adinondry e! Hay tokoa moa! Dia aiza akia izany asa izany? Etsy Ambohipo kia! Hay tsy lavitra! Fa raha mody alina no tsy azo antoka an! Ataoko fa tsy dia olana loatra akia ny amin'iny an! Miditra amin'ny iray manko dia mirava amin'ny enina. Humm! Mety tafiaraka mody ihany anie isika raha izany e! Ataoko aloha akia io ka! Ho lany fotoana hivezivezy eto fotsiny. Rehefa hitan-dry fa vitan-dry moa ve akia haninona? Na izany aza mitandrema ihany an! Ndry koa vao avy narary, tandremo! Hiezaka hitandrina aho fa aza matahotra akia ndry a! Dia rahoviana hono izany manomboka miasa ikala e? Tonga dia rapitso e! Ah! Dia mirary soa akia izany an! Misaotra akia! Ary ndry nga tsy miasa? Hay moa mbola tsy nolazaiko an-dry marina? Nahazo repos kely akia za. Nanatitra zavatra tany amin'ny mpiara-miasa fotsiny aho teo. Sambatra akia ndry za mba makamaky aina indray ko. Tena efa reraky ny rotoroto lava mihitsy akia za ka. Dia mahaiza ary manararaotra e! Mba misy namana indray aho izany fa tsy misakafo irery toy ny mahazatra ko. Ary hono akia? Efa niantso tokoa ve ny tany aminareo? Hatramin'izao akia mbola tsisy a! Manandrana miantso aho fa tsy mahazo foana. Humm! Rahampitso aho hanandrana indray aloha fa tsy milamina koa akia ny saiko a! Sady mety olana réseau koa no tsy azahoana azy akia fa aza mikoropaka. Enga anie akiko. Za ngamba akia rapitso hanararaotra hiantsena akanjo kely alefa any amin-dry mamanay a! Dia mba handefa vola kely koa. Ie, mety mihitsy izany ka! Araraoty ny fotoana ohatr'izao ko! Eny akiko! Andeha maraina dia mba alefako hariva ihany ilay izy. Henjana ity mianatra ity ka. Ny vatana reraka, ny vola mikoriana ohatry ny rano. Raha izay laniko nandritra ny dimy taona taty izay ve no nampiasaina mianakavy kely tamin'ny fambolena sy fiompiana tany an-tanàna, marina tsy efa nahavita zavatra be mihitsy e! Soa ihany aloha dada sy neny fa mahafantatra ny hasarobidin'ny fianarana dia niezaka nampianatra foana e! Na mafy aza ny fiainanay mianakavy kely. Aleo hoe andramana tokoa sao mba efa tratr'antso zareo. Votre correspondant n'est pas joignable pour le moment. Veuillez laisser un message après le signal sonore. Après avoir laissé votre message, vous pouvez le modifier en tapant dièse. Humm, mbola tsy mandeha foana e! Tena manomboka mampiasa ny saiko mihitsy izany ka! Aleo aloha mandeha miasa sao dia ho tara amin'ny andro voalohany eto vao raraka. Toa tonga sady fa angaha tsy nandeha niasa ialahy io e? Ah, nisy taratasy nila nisoniako fotsiny e. Atri, ahoana koa izany fomba fiasa izany? Nefa ialahy anie ny lehibe ao e. Ka i Jonathan efa miandraikitra ny asa rehetra ao. Azoko antoka sy azoko ianteherana tsara iny. Ary rehefa misy ilany ahy dia miantso ahy fotsiny izy. Hay! Efa eto ihany ialahy izany dia ndao hiaraka amiko ko. Oay letia e, hiaraka ho aiza e? Hisolo akanjo sy sakafo fotsiny ange no diako aty e! Andeha ho any amin'ny resto mihitsy anie izaho io e! Dia tonga dia miaraka amiko any ialahy. Ampahafantariko ny tompon'andraikitra sy ny fandehany rehetra ao. Tssy! Fa angaha dia tsy maintsy androany kosa izany e, a? Izao ary tsika ny samy malalaka dia hiandry fotoana rahoviana indray ary e! Aa! Andao fa tsy ela anie ny any e! Letia e! Aa! Ilao fiheverana malaky mihitsy izy ity fa tena tsy ho arako daholo ka! Efa mba io resto kely io ve no mba ampiandraiketina an-dry? Ny ahy orinasa lehibe. Eny re e! Ray volana farafahakeliny anie dia raisiko ny anjara andraikitro e! Aza dia be menomenona eo. Ah, ka tsy lasako. Zao zany dia simba indray zany ny pro amin'ny bandy efa masaka be teo ka. Hum, mirevy mirevy foana dia avy eo marary an-doha. Tsy hitako mihitsy anie izay tombony azonareo amin'io misotro sy mirevy io e! Ah, ka tsy ho hitan'izay tsy misotro mihitsy izany rangahy. Za koa nge mbola tsy nisakafo atoandro e! Any ialahy izany mihinana e! Ato koa angaha moa nisy nanisa? Jereo moa izany izy ko! Sady efa reraka le bandy mbola tsy mianakaly ihany koa. Ka mandeha moa tsy mahalala manafatra koa aza manitatra eo a! Dia any ialahy hoa mihinana an'izay tian'lah hohanina fa ndao handeha. Za koa mbola maika hamonjy fotoana. Hay ndry andeha hamonjy rendez-vous any fotsiny dia za no teren-dry hisolo an-dry ihany e! Zay le mba tsy tiako a! Rehefa hoe hanampy olona dia ataovy amin'ny fitiavana fa resaka ohatran'izany ve dia anadalako an'lah e! Momba ny fianarako ny andehanako any. Iza no mahalala fa sao dia fikanakanana tsy hirevy fotsiny ny endriko. Raha izay fikanakanana an'lah tsy hirevy izany aho efa lany aiky aho. Mandatsa-kolaka ve izany sa maneso e ha? Humm, tsy mieritreritra an'izany aho fa ialahy no mandatsa-tena. Eh, ndao alefa izany resaka izany tsy ho tapitra eto e. Za fa tena ramaka be ko. Ka iza moa no mila ady eo? Andao andeha hoa fa tsy. Eto kosa aloha tsy andaniako vola andehanana fiara fitaterana e. Miala loto izao foana dia mandeha milamina fotsiny. Otri, mba izy ity miantso aty. Sa ve seheno? Oh, laharana mbola tsy fantatro mihitsy. Allô? Allô, Rinah a! Dada ihany ity e! Hay ve Dada e! Manahoana Dada? Niantso anareo fa tsy tratr'antso foana. Misy olana angaha toa tsy naharenesana vaovao mihitsy? Tsy misy fa sahirana kely tamin'ny fambolena fotsiny e! Efa ety amin'ny fasan'ny karana anie za io handefa ny vatsinao fa tsy afaka mankany e! Mbola maika hivelona izao ihany aho mantsy. Tongava haingana ianao maka ety maka azy e! Dia ahoana re izany e? Za nefa misy fotoana vonjeko maika. Angaha dada tsy mba afaka mandalo mihitsy e! Mitovy amin'ny fotoana laniko makany any anie ny fotoana lanianao makaty e! Tsy afaka aho Rinah a! Ny fiara nandehanako ihany anie no hiverenako e! Mpandeha vitsy sisa no andrasana dia miainga. Dia ahoana re izany e? Andraso vetivety ary aloha antsoiko Seheno sao mba afaka makany e! Izy manko tsy miasa. Mijanona aloha dada eo amin'io taxiphone io vetivety fotsiny. Aza ela ianao anaka a! Eny re a! Aleo aloha hiantso an'i Seheno. Le ty e! Tsy mandray mihitsy. Mbola valiana miantsena koa izay kiala aminy iny. Ao rangaha andramana farany a! Hum! Tena tsy mandray mihitsy. Inona moa fa tsy maintsy izaho ihany izany no mandeha ko. Ty vao loza. Izay mitranga eo izany ny atrehan-dry ry naka inona moa? Aleo ilazan'i dadatoa dia handeha haingana aho. Ty fiteny lahy ty hoa mba ovay fa manala baraka. Marina raha tsy toy ireny jiolahimboto be ireny. Zany ve fitondrantenan'ny lahy any am-piasana any? Ny andeha kosa rangahy dia critiquena daholo izay ataoko rehetra. Sady mba olona misaina ihany ange za e. Zany ve dia ataoko any am-piasana? Dia maninona raha tsy manao an'izany fotsiny tsotra izao ka? Fa tsy hoe rehefa aty an-trano dia misahirana mihitsy manova fiteny. Ka zay no mampahazo aina ka inona ny blem a? Za ange tsy miteny ratsy e! Ary hono tokoa, oviana kay ialahy no namangy an'i Dada farany? Dry! Fa inona moa no tokony hamangiako azy? Dry! Raintsika foana anie iny ry Lanja e! Ary tsy toy izao ialahy raha tsy izy. Efa naleviko niaraka tamin'i Neny ny maha raiko azy. Hum! Mafy loatra izany tenin'lah izany an! Marina fa diso izy. Nefa efa tena olom-baovao Dada an! Ah! Asakasaky ny ry mino izay fiovany fa raha izaho aloha efa ela no tsy manan-dray. Atsoriko amin-dry a! Mbola fitiavako an-dry no nanekeko hitantana an'io orinasan'i Dada io. Rehefa hitako fa mahaleo tena sy tafita tsara ndry a, dia avelako amin'ireo mpiray tampo aminy ireo io. Raha tian-dry moa, tsy maninona mihitsy fa omeko an-dry madiodio. Tsy mila miaina amin'izay harena azo tamin'ny tsy rariny sy noentina nanitsakitsahana ary namonoana an-dreniko aho. Aleoko miaro ahy manokana. Eny e! Tsy manome tsiny amin'ny hatezeran'lah aho fa mba miteny fotsiny. Hum. Za koa anie tsy hanery an-dry amin'izay safidin-dry fa efa vehivavy lehibe ndry izao e. Aza terena fotsiny ny safidiko. Mbola mafy amiko ny nandaozan'i Neny antsika. Eny hoa. Oay. Tonga sady efa noana mafy koa aho zany ko. Manahoana Dada? Manahoana ianao anaka? Fa fotoana maika toy inona izany dia nanahirana anao mihitsy ny nankaty e? Hmm, aleo tsy tenenina an'i Dada hoe miasa sao dia hampiasa saina azy eo indray ka. Hmm, tsy dia hoe izany ka, fa efa nalamiko. Hay, dia milamina tsara ianao izany ity, salama tsara? Milamina sady salama ka. Nitantana taminareo tsy naharenesana vaovao mihitsy ko. Ka sahirana re izahay e. Hainao ihany fa fotoam-pambolena izao e. Ilay telefaonina mifampiantsoantsika iny koa very dia mbola tsy nahazo solony ilay tompony. Eh, fa salama tsara daholo nareo any ry neny sy ry zandry? Salama tsara e. Odry, f'inona koa izao mampiakanakana an'i Dada eo? Aa, mba lasa amin'ilay raharaha mbola miandry any an-tsaha fotsiny re ny saiko e. Fa angaha tsy vitan-dry neny sy feno izany e? Izaho izao mba nanantena hoe hijanona aty Dada dia rahampitso vao mody. Humm, ka ny misafo nidim-bala tsy azo ieterana amin'ny feno mihitsy ka. Hainao ihany ity asan-dala eto Madagasikara ity, ilana vatan-dehilahy foana ny tanàna. Hay tokoa moa, iny indray aloha no tsy tao an-tsaiko e. Ah, izay naka fa andeha ah. Efa velona ity ny fiarako. Iny ah, iny ny vatsinao dia ity misy vola kely. Tsy tsitsio aloha fa tena mbola sahirana tsika izao e. Mandefa vao misy e! Sady mbola ho elaela ihany koa ilay famaranana ny fianaranao e! Dada a! Ampy ireto vatsy ireto fa ho eto miverina ity vola ity. Mba misy ampiasainareo any re a! Za koa nge aty mba miasaasa kely e! Le sortie anay indray mbola misy eo amin'ny roa volana eo ho eo fa mampilaza anareo eo ihany aho. Eny ary e! Mety efa milamindamina koa amin'izay fa hiezaka hitady vola ihany izay e! Izay anaka a! Mandra-pihaona ianao! Mandra-pihaona Dada a! Mampamangy ihany e! Ndry, toa mampalahelo ahy no mijery an'i Dada. Mailaka ery ny tanany nampiditra an'ilay vola kely saika omeny ahy tany anatin'ilay malabary efa mosomosy keliny. Miady saina mafy ery nge izy izany e. Mety mba mahavidy izay ho vitany aloha iny e. Aza manary dada fa kely sisa dia afaka hifanohana tsara aminao amin'izay aho. Oay, ary aleo mandeha haingana sady tsy maintsy mbola hanatitra an'ity entana ity any an-trano koa izany. Raha izao moa sanatria ka ho voaroaka dia ahoana? Andriamanitro ô, ampio aho. Mba haingakaingana fa miandry le olona e! Taredretra koa ny reto ka! E! Orikala kely a! Aty ny lalana itondrana an'iny fa tsy misisika any. Tena efa miroa latsaka marina. Aleo tonga dia handeha any an-dakozia haingana ka. Sady efa be olona be koa ato izany. Kay dia ity e! Fa toy ny olona itony ve pomace sa biby tongotra e? Oay! Voadonako ilay olona nisotro rano. Azafady indrindra tompoko, lena be ny akanjonao. Lety e! Tena azafady indrindra ramose a! Inona no azoko anampiana anao? Anampianao ahy? Inona no anampianao ahy eo? Sa vitanao ny manamaina an'io akanjoko io izao dia izao? Tena miala tsiny indrindra re ramose a! Tena tsy fananiako fa... Ok izay, ary mandehana mandeha any fa tsy mba manome laka tsy. Mba masiaka koa izany raolona a! Lanitro, inona izao no mety hahazo ahy ato? Ay tsongo-ndry! Eny akia, tena valaka aho izany a! Ny hitako mihitsy, fa angaha tonga dia asa be iny tao? Izay mihitsy ilay atahorako amin-dry vao avy narary io anie ry kala e! Tsy dia hoe izany akia fa be loatra koa ny lalana nalehako androany a! Odry, fa taiza avy? Ka niantso ahy dada tamin'izaho efa an-dalana handeha hiasa iny. Nanatitra vatsy izy dia nasainy nalaiko teny amin'ny fasan'ny karana fa mbola maika hiverina hody hono. Niantso an-dry aho hoe mba haka an'ilay entana fa tsy nandray antso mihitsy ndry. Andriakaky ô! Tena tsy naheno an'izany aho. Dia ahoana hono akia? Ahoana moa fa tsy maintsy nandeha ako. Tara be mihitsy nge vao tonga tany am-piasana e! Ka tsy loza! Sady amin'ity andro voalohany! Tena loza akia. Voatenitenin'ilay responsable tao aho. Nampitandremany mafy sady niova hono ny lehibe mpanara-maso ao. Tena azafady akia Rinah a! Raha henoko izao izany antson-dry izany dia tsy nisy an'izany rehetra izany. Mety tamin'izaho ilay niantsena mihitsy koa nge no tsy nahenoako azy e! Aa, tsy misy diso amin'izany kia. Mba nilamina ihany iny aloha dia izay no zava-dehibe. Ie, izay tokoa aloha e! Ary manao ahoana hono ry zareo any e? Naninona no tsy naharenesana vaovao mihitsy? Marina ihany ny an-dry kia. Sahirana tamin'ny fambolena e! Ilay telefaonina nifampiantsoanay koa very dia mbola tsy voasolon'ny tompony hono. Izay ange hoa ilay lazaiko foana amin-dry amin'io be fanahiana loatra io e! Eny e! Fa raha tsy nisy an'iny fihaonana tapaka iny koa tsy nilamina mihitsy ny saiko e! Dia alamino amin'izay ary ny saina ka! Eny akia! Ary aleo aloha handeha handro kely ka! Tsy azoko mihitsy ny aiko, mafana be koa ilay andro! Sady mbola hianatra avy eo. Tantara koa aloha ity fanomanana mémoire ndry ity a! Tsy misy azoko anampiana ndry akia afa-tsy ny hoe fankaherezana any a! Efa zava-dehibe akia izany a! Misaotra ndry! Tsy misy isaorana akia a! Mirary an-dry hahavita soa ny fianarana. Misaotra akia a! Dry, fa andeha ho aiza amin'ity andro efa maizina be ilay e? Ka andeha hanala azy miaraka amin'ny bandy akamany ako. Hum, andeha hisotro indray e? Dia efa week end ve sisa ny bandy vao mba afaka manala kely dia mbola mahita lazaina ihany ry e! Mba mandreraka koa nge ity manenjika asa roa ity e! Mila maka souffle kely aho. Hum, reraka koa maninona nefa raha maka aina ato an-trano e! Fa tsy andeha handrera-tena any ivelany any indray. Aa, ela be zany rangaha fa ny torimason-dry aty an! Efa nilazako Razily heno eny rehefa tonga aho. Zay va lasa? Raha lamba angamba ny vavako efa rovitra mihitsy ny fitenenana an'i Lanja ka. Tsy haiko intsony hoe inona no atao azy. Iny izao dia mamo indray miverina eo. Ah, raha mba teto ianao izao ry Neny a, tsy toy izao ny fiainanay. Hadalana sisa no heverin'i Lanja aminao ny alahelo anao, nefa tsy afaka hanangana amin'ny maty mihitsy izany. Eh, te ankinina amin'Andriamanitra sisa ny zavatra rehetra. Hiatrika ny herinandro sy ny fandehanan-tongotra indray izany ko. Lasa mangina be koa ato zavatra misy an'i Sehetsy niasa elaela teo a. Ah, aleo tonga dia ataingina ny sakafo dia mba manadio trano alohan'ny handehanana e. Andeha aloloha andro fa ohatry ny hafana be ity andro ity raha izao endriny izao. Gasy Tsy lasa raha sady andeha tongotra ny rotoroto amin'ny hafanana izany ko. Oay! Andriamanitra ô! Fanina! Sady mangovitra be ny tongotro. Ah, aleo aloha hipetraka dia hisotro rano kely mihitsy ka. Ka naninona tampoka teo koa ary aho. Ah, izay fa mba tsy naninona intsony ka. Mety tsy ampy torimaso amin'ilay miari-tory mianatra koa angamba no mahatonga an'izany. Aleo miezaka matory aloha foana fa very eto aho raha sanatria miverina marary eo indray ka. Toa tsy ho vitako ny hanadio an'ity trano ity fa aleo fafana fotsiny dia ny sakafo no andrahoina. Sao manino maninona eto vao tsy afaka handeha hiasa eo. Le ty maninona koa ary ty? Fa inona ny olana? Ka tsy mety velona ko. Aa, tsy vita moramora io fa aleo mandeha taxi. Antsoy Brie hanamboatra azy eo e. Mandreraka be koa zany. Lasa fa tara aty ka. Mandehana ary e. Mbola ho eny Ambohipo indray izao ko. Be olona be androany. Mila tsy ho araka intsony ny kaomandy. Tena mbola tsy ho tsara koa nge za zany e. Ohatry ny reraka sahady. Sady ohatry ny fanina indray. Tena fanina be an. Tonga dia midira. Manahoana tompoko? Tsy valiany akory ny arabako fa izany ataony tsara jery. Sa ve tokony hiteny aho hoe monsieur le directeur? Ary olona efa hitako ianao an! Nefa izao vao fantatro hoe mpiasa ato. Hum, taiza moa? Ah! Ianao mihitsy ilay nandona ahy tamin'iny. Loza inona indray koa re izany e? Androany aho vao tena ho voaroaka. Ka inona ilay anton-dianao e? Hein? Tsy izany tompoko fa izaho ilay namaky vilia sy vera. Hay mbola ianao koa no nanao an'izany e? Tsy fananiko tompoko fa fanatapy ka dia nenjera. Ianao no nenjera ka nahoana ny tatitra tonga aty amiko hoe betsaka ny entana simba? Marina izany tompoko. Nandona ny namako aho dia izay ny antony. Be olona be koa tamin'ny maraina dia nifamezivezy teo izahay. Hum. Mba fantatrao hoe efa mitentina ohatrinona ny entana simba teo an? Latsaka kelin'ny karama raisinao isam-bolana fotsiny. Fantatro tompoko fa amin'ilay lafo vidy daholo ireny entana ireny saingy mbola averiko aminao ihany fa tena tsy fananiko. Fa inona nampianjera anao an? Reraka loatra hono aho ilay dokotera nijery ahy teo. Ka responsabilité anao nge no mahakasika ny toe-batanao e! Zao ny vokany. Miteraka olana ho an'ny orinasa iasanao fotsiny, ankoatra ny entana efa simba. Ny saran'ny fitsaboana anao koa etsy andaniny. Hein? Dia ahoana moa izany no mba eritreritrao amin'ireo entana simba ireo, hein? Tsy maninona tompoko fa efaiko ny antsasaky ny vidin'ireo. Maninona tsara? Antsasany ahoana? Ny fitsaboana anao efa maimaim-poana ka mbola antsasany ahoana koa no aloanao? Ramose a! Tsy fanahiniako kosa ange ny namaky an'ireny fa tsy fahasalamana tampoka e! Raha ohatra ka tsy fitandremako dia manaiky aho hoe rariny izany anao izany. Ahoana moa no ilazanao fa tsy fitandremana izany hein? Raha efa nahatsapa reraka ianao na hafahafa, tokony tsy niasa intsony. Azony? Ary rehefa nahatsiaro fa fanina ihany koa tokony mipetraka haingana fa tsy mbola nandeha ihany dia vao mainka nanasaro-javatra. Mifona re ramose a! Tsy vitako kosa ange ny handoa an'izany vola be izany e! Ny karamako aza mahery kelin'izany fotsiny izay fantatrao tsara. Hum! Ny olako aloha izao dia ny fitaovana simba e! Ka zao a! Na ianao hanefa tsotr'izao ny vidin'ireo na miala amin'ny karamanao amin'ny faran'ny volana. Mba miangavy re ramose a! Tena misy ilako vola maika ange ny antony niasako tato e! Aa! Efa fanampiana be anao izany ramatoa kely a! Ny saran'ny fitsaboana anao aza efa tsy niresahako intsony. Raisiko adidin'ny orinasa izany satria tato ianao no tsy salama. Fa ny entana nosimbanao kosa tsy misy hevitra fahasoloanao. Eny ary e! Ao fa handinika kely aho amin'izay ho ataoko. Raha tonga dia handoa ny volanao na hiandry ny karamako amin'ny faran'ny volana. Dia tandremo sao mihevitra ny hilentika any fa ato daholo ny momba anao rehetra. Azafady ramose a! Inona indray? Na mpiasa anao aza aho tsy mpangalatra na mpisoloky mihitsy a! Ary aza matahotra ianao fa haveriko hatramin'ny ariary ny volanao. He, izay koa no nilaiko e! Ary mila mahafantatra ny fanapahan-kevitra ao rahampitso dia ny rahampitso ihany. Izay fa mahazo mody aloha ianao sao hanimba zavatra eto indray. Veloma ianao tompoko. Veloma e! Za zao akia vao nanontany tena mihitsy nahita an'ity jiron-drehitra ity hoe nga ndry tsy niasa? Toa mba nirava loha ihany aho manko androany nefa ndry indray no tonga alohako. Niasa akia fa nirava loha ihany koa. Hay! Ary efa masaka hatramin'ny sakafo mihitsy kay? Misy olana indray ange akia ry Seheno e! An? Fa nisy inona indray akia? Fa na tany am-piasana dia nianjera sady nandona ny namako hafa. Entana betsaka ny simba. Andrikaky ô! Izay ilay nahiko amin-dry vao avy narary io. Dia efa tany amin'ny dokotera? Ie, niantso dokotera nijery ahy ilay responsable tao. Reraka loatra hono aho sady tsy ampy torimaso dia mila maka aina tsara mihitsy aloha. Humm ka! Tena ajanony ihany io asa io ka! Dia makà ndry aina tsara fa ho fatin'io asa io anie ny farany e! Ka tsy vitan'izany nge akia e! Amin'ilay lafo bidy be daholo ireo entana ireo dia tsy nanaiky ilay tompon'ilay resto fa tsy maintsy soloiko hono. Maninona? Amiko. Fa mba olona inona koa ary izany e? Nga tsy nazavaina azy fa fanina tampoka ndry? Efa nazavaiko akia izany ah! Efa mba niangavy aho hoe ny atsasany no alohako fa tsy nanaiky izy. Ny fitsaboana aza hono efa nitohany. Na hono aho mandoa ny volany tsotra izao ah, na miala amin'ny karamako. Mitovy amin'ny karamako latsaka kely fotsiny nge akia izany e! Dia ahoana izany? Inona moa ny azo atao fa efaina ny volaniko? Izaho mihitsy izao no mampiasa saina io. Tsy manana an'izany vola izany mihitsy aho nefa alany amin'ny karamako dia compte miasa maina sy lany fotoana fotsiny aho izany mandritra ny iray volana. Tena loza akia ity mahazo an-dry ity ka. Za koa izao vao nandefa vola nody iny fa raha tsy izany nomena tany ny volany dia niala tao ndry. Misy hevitra hitako ihany akia fa tsy haiko a. Hoe ahoana akia? Tsy safidiko loatra fa tsy hitako intsony izay atao e. Hoe ahoana akia izany? Andeha hidina any ambanivohitra aho dia amidiko ny kisoa sy ny akoho nompiako any. Ny fahaterena tampoka toy izao mantsy no nananganako azy. Sady mino aho fa mba efa ampy hanefana an'izany sy hanomanana ny mémoire-ko ny vidin'ireny. Hay ve ki nisy an'izany ihany dia ndry ny namono tena niasa foana taty ah! Na dia hita izao ara fa mbola tsy salama. Saika mba hitsinjovako ny fiakaran-dry mama aty amin'ny sortie-ko ange akia izany e! Efa tsinjoko ihany manko ny fahasahiranana mianakavy kely. Nefa ny tanjona akia aloha vao ny faniriana. Humm, mampalahelo ahy akia ndry ka. Marina e! Ny mba azoko anampiana an-dry nefa izao dia manome vola ataon-dry saran-dalana sy hoentin-dry mody. Izay izao no mba vitako e! Misaotra akia Seheno a! Vao mitady hevitra ahitana saran-dalana mihitsy ary aho io ko. Tsy hadinoko akia izao soa ataon-dry amiko izao ah. Tsy misy isaoran-dry ny amin'izany fa izay mba kely vitako no ataoko akia ah. Dia rahoviana izany ry io no handeha? Ho any am-piasana akia aloha aho rahampitso hifanao taratasy amin'ilay tompon'ilay resto a! Dia ravak'ampitso maraina be aho mandeha midina. Hay! Dia mirary soa akia a! Misaotra akia a! Fa inona hono simba tamin'ny fiaran'lah no mbola tsy vita ihany e? Ka motera mihitsy hono no voako. Hum! Dia mandehana aloha izany taxi-ko. Tena ohatran'ny tsy mahazatra. Mandreraka be fa tsy afa-manoatra moa ko. Ary manao ahoana ny resto ao? Milamina tsara ka. Ahoana izany mpiasa nanimba entana izany ry Lanja? Ah! Hay efa manana mpitatitra toy izany ihany ndry. Sao dia tokony tsy ho any intsony ary e? Mba niantso ny tany fotsiny aho omaly hariva e! Dia izay no nahenoako an'izany. Elah aza moa tsy mba miteny n'inon'inona amiko ko. Ka ho teneniko atao inona e? Tsy efa hiandraikitra ny olana ohatran'izaho moa na ny rahandrian-tany fa hoe sahirana amin'ny fianarana sy ny stage ndry? Raha tsy matoky ahy ndry tokony tsy niteny hanara-maso any ko. Hay! Mba fanontaniana fotsiny anie ny ahy fa tsy azoko hoe inona izao ilay mahasorena an'lah amin'izany e? Tato ho ato mihitsy, sady kizitina, tezi-dava, tsy hay hoe maninona. Ah, ka manomboka mandreraka ahy ity manenjika asa roa ity e! Mahatsiaro valaka be mihitsy aho. Aleo fa hiezaka ary aho handamina ny fotoanako raha izany ny olana e! Fa za angaha moa miteny an'izany e! Manontany re dia valiako fotsiny. Ah, vitao aloha izay ataon-dry ihany fa efa alamiko ny olana ao amin'ny resto. Izay ange hoa ilay tiako amin'ity zokiko ity e! Andriankinana. Fa na izany aza, ialahy tena lasa kizitina ka! Hum! Ho antitra tsy fidiny eo moa ko! Tsy ampy revirevy mihitsy aho io ko! Fa elah zany tsy mahita fahafinaretana mihitsy raha tsy manao hadalana? Mba moramora ihany fa inona ary ity miakatrakatra ity? Stoma kely dia maneno! Ataovy fa ndry mihitsy no ho antitra alohako ao! Eny ho'a e! Ataovy tsara fa mbola hanenenan'lah io ditran'lah io a! Ein! Fa dada zany zao mety efa nanenina tamin'ny ditrany e! Tsy misy olona nanao ratsy tsy hanenina izany ry Lanja a! Fa mba tsy hanenina mandra-pahafaty dia aleo miova rehefa hoe mbola mahafantatra fa tsy mety ny atao. Eny re ramatoa kely mpananatra ô! Tsy mianiany ange aho e! Eny ho'a! Hum! Andeha fa bonne journée elah! Bonne journée koa ndry! Hafa ihany ny aty ambanivohitra a! Ny rivotra madio, ny tontolo milamina. Toa tamana tsy te hiverina any Iarivo sy ny rotorotony sahady aho ity. Ndry, io Manangasangy io ny tanànan'ny fahazazako. Ao izany izao ry dada sa mety efa eny an-tsaha? Aleo handeha haingana fa efa tsy andriko izay nahitana azy ireo ka! Ody ry Neny a! Rinah marina. Manahoana Dada? Manahoana ndry? Toa taitra mafy mihitsy? Sa efa tsy nieritreritra ny hiverenako ato intsony? Fa misy olana angaha anaka? Ny tongotro aza moa tsy tafiditra an-trano akory dia efa fanontaniana ireny asesiko ao ry Dada e! Manana anareo aho dia mba nody fotsiny ka! Hay ve? Fa misy inona ry Dada? Ary aiza i Neny? Andao aloha midira aloha ianao dia ao an-trano miresaka tsara e! Dia izay ny zavatra nisy taty anaka. Ifonako nanafana an'izany taminao. Satria fantatro ny fahasahirananao tany dia ah, tsy tiako mbola ampiana intsony e. Tsy misy ifonanao ny amin'izany Dada. Hitako moa any nanana tsindrimandry hafahafa izay foana. Izany ve? Dia efa manahoana izany Neny o? Toa tena reraka ange izany endriny izany e. Efa mba azoazo ihany io tamin'ny herinandro za nanatitra ny vatsinao iny. Dia matory ohatran'izao foana izany izy? Efa nahavita nandehandeha teo an-tokotany teo aloha izy fa tampotampoka teo dia niverina indray ilay manaikitraikitra any amin'ny kibony any dia io mandamaka sy matory lava io. Tena reraka mihitsy ny saiko anaka. Tsy hitako intsony izay atao. Ny fananana kely ireto efa ringana namidy daholo. Tsy maintsy hoentina miakatra eny amin'ny hopitaly lehibe izy ry dada sao dia ahitana loza eto ny farany a! Efa izay tokoa aloha no lazain-dRasazy ahy tamin'ny nitondrana azy tany e! Nefa ny vola ange anaka tsy misy intsony e! Ny ombin-tsarety natao antoka nindramam-bola tamin'i Ngaramanana efa nalainy ihany fa tsy voaloa ny volany. Dia ireo akohonao ireo anie sisa no mba ato e! Tsy azoko ange izany ry dada hoe nataonareo inona daholo izany vola izany e! Ka lany tamin'ny fitsaboana an-dreninareo ny tahiry tato e! Tsy ampy aza. Ny fambolena tetsy andanin'izay tsy azo navela. Dia nindram-bola izay nitondrana azy teny amin'ny CSB sy niantohana ny fambolena. Dia tsy mba mahalala olona sahirana koa ve ry Ngaramanana e? Efa hita fa manana ny tsy salama mbola atao an'izany ihany. Nefa ange tsy hoe olona sahirana fa mpanefoefo e! Tsy adin-kevitra izany ry anaka fa volana iny e! Sady efa nifaharana rahateo manko. Nahavonjy tamin'ny nilàna azy aloha izy dia Tsy maintsy manaiky ny tambiny. Dia mba ho aiza moa ny mahantra sy ny sahirana raha ho tsindrin'ny manana toy izany foana rehefa lafo? Aa! Ny aina no ambony ry dada a! Amidy aloha izay akoho rehetra ao dia ampiana ny vola kely nentiko aty. Ampy hitondrana azy aloha izay ka! Eny ary e! Hafa ihany tokoa izany nalehibe zanaka izany ka! Ary ny fianaranao aloha manahoana e? Zay ange efa tsy mianatra any am-pianarana intsony e! Samy manomana ny bokiny fotsiny. Ein, ka aleo ary aloha hanaingina vomanga mba ho antsika atoandro e! Efa firy moa izao? Angaha tsy misy vary ao ry dada? Misy ao fa efa zatra mikotrana izay amin'ny atoandro e! Sa andrahoina vary ianao? Aa ka! Neny no aleo andrahoina vary sosoa. Ty, ty misy vola kely dia ividiano nofon-kena atao kitoza ho azy re ry dada a! Aleo atainiko ny sakafo fa mandeha any ianao. Ka ianao ve tsy ho reraka e? Aleo fa ataoko vetivety dia mandeha ianao e! Vitako re izany ry dada a! Ary mba aiza marina ry Feno sy ry Faly e? Lasa nikarama nankavian'ny olona any izy roalahy e! Sitrany haiko. Hay. Lasa aloha fa efa ao an-dakozia ao ny vomanga a! Eny ary e! Mikarama izy roalahy kely. Toy izao kay ny fijalianareo taty e! Dia inona izany no ataoko? Vola no eritreretina alaina aty nefa ny kely noentiko aza ity no tsy maintsy ampiasaina. Andriamanitro ô! Ampio aho fa mafy izao ady atrehako izao. Gasy Rakoto. Ary tsy nandalo mihitsy ange ilay sipa nanimba entana iny e! Humm! Mitady hitsoaka? Dia ho sahirana izy raha izany no ao an-tsainy, tsy hisangy aminy mihitsy aho. Mila fandidiana maika hono neny fa ao amin'ny tsinainy mihitsy no misy olana. Izany ve? Dia ahoana ry dada ny atao a? Aiza tsika ny hahita vola amin'izany? Ka vao mandinika an'izay atao mihitsy anie za io anaka e! Angamba dia tsy maintsy hoe hindrana vola any amin'ingahy Ramanana indray izany ko! Ingahy Ramanana? Reny ary ny omby nalainy nefa tsy hita akory hoe ataony inona ko! Dia mbola hindrana vola indray? Sa inona no atao antoka aminy eo? Ka tsy hitako ange anaka izay atao e! Andramana aloha ko! Tsy misy mangataka voatehamaina fa aina ity dia atao izay hevitra hita rehetra e! Tsy manantena aho aloha raha ny toetrany e! Fa raha izay no hevitra hitan'i Dada dia mandehana andramo ihany. Ary maninona moa raha manao fangatahana amin'ny havana isika e? Eh, efa nataoko izany talohan'ny nindramana vola tamin'i Ngaramanana fa milaza tsisy manana daholo ny olona e. Tsy hanomezan-tsiny koa moa fa fotoanan'ny fahasahiranana mihitsy anie izao e. Humm, mampalahelo. Mandehana ary aloha Dada manandrana raha mahazo any e. Za hiresaka amin'ilay dokotera nandray an'i Neny iny sao mba misy azo ifampirarahana ihany ny handidiana an'i Neny aloha dia avy eo efaina ihany ny sarany. Humm, hevitra mety koa aloha izay anao izay anaka. Ao fa dia ankinina amin'Andriamanitra ny zava-drehetra e. Samy isika mivavaka an. Eny re ry Dada. Hum! Tongotra katoka fotsiny ry dada mamonjy ny vavahadin'ny hopitaly. Hum! Tsy te hanakivy azy aho fa raha ny toetran'i Ramanana aloha dia tsy hahita vola an'izany izy e. Roa andro koa sisa dia tapitra ny fe-potoana nifanarahako handoavana an'ilay vola vidin'entana. Dia ahoana re e? Aa! Aleo aloha ndeha hiresaka amin'ny dokotera dia ho hita eo ihany ny handaminana an'izany rehetra izany e. Mba manahoana ary izay ry Nahany? Toa tsy naharenesana vaovao mihitsy. Antsoina tsy tratr'antso. Mety tsisy réseau koa moa izany amiko. Azafady ange mademoiselle. Ianao angaha mipetraka ato amin'ity cité ity? Eny tompoko, fa ahoana izay? Hum, tsy izany fa misy olona tadiaviko izay mipetraka ato. Maromaro ihany ny efa nanontaniako fa tsy misy mahafantatra azy. Sao mba fantatrao e? Fa iza ny anarany ramose? Rinati Rasolonjato. Fantatrao ve? Tena i Rinah izany. Fa iza izany ity olona ity e? Mademoiselle, fantatrao ve e? Ie, fantatro ka! Miara-mipetraka amiko ato izy. Fa iza moa ianao dia inona no tadiavanao azy raha tsy madiso tompoko? Hay kosa an! Tsy izany mantsy fa nisy fanarahana nifanaovana izay nefa izy tsy naharenesana vaovao mihitsy dia izay no itadiavako azy. Humm! Ty izany ilay tompon'ilay restaurant. Hum! Tena olona sarotim-bola tokoa raha izany no karohan'i Andrianahatra aty ka! Tsy hoe vola be tahaka ny inona akory. Variana be foana ianao izany a! Ka aiza no mety ahitako azy e? Le numéro napetrany koa moa tsy tratra antso foana. Tsy haiko hoe tena mandeha ve iny sa ahoana? Lasa any ambanivohitra izy ramose a! Dia tsy misy réseau any dia izay no tsy mampandeha ny findainy iny. Fa na izaho koa aza miantso azy tsy mahazo anie e! Raha niteny tamiko aloha dia rahampitso izy no miakatra e! Hay, eny ary fa misaotra anao. Fa zao an! Ilazao izy mba handalo any amiko e! Monsieur Lanja hono dia fantany. Eny ary e! Ilazako izy rehefa tonga eo. Veloma ary ianao e! Veloma e! Nanahoana ny tany ry dada? Eh, tena kivy anaka. Fa ahoana? Niangavy sy nitaraina mafy aho fa tsy nety nanome izy e. Manahirana hono fa le farany teo ary hono tsy voaveriko raha tsy nisy an'ireny omby ireny ko. Efa nampoiziko mihitsy. Tsy hahita mangirana any ianao. Le dokotera koa ary tsy azo nifanarahana ko. Izany ve? Raha ny vola omena azy hono tsy misy dia azo nifanamboarana fa ny vola fanafody rehetra ilaina amin'ny fandidiana tsy maintsy vidiana daholo. Dia tsy hitako intsony izay atao ry Rinah a! Tena very hevitra aho. Dada a! Aleo amidy aloha izay ambim-bokatra kely tahiry ao. Mba misy ampiasaina ety amin'ny hopitaly mandra-pahitan'izay vola handidiana an'i Neny. Eny tokoa a! Za andeha hiakatra any Antananarivo rahampitso sao mba any aho no mba hahita vahaolana. Ka aiza indray nefa no hahita saran-dalana ho entinao amin'izany anaka? Dia ahoana koa nefa ny fomba ahitanao vola be amin'izany? Efa misy nampirimiko manokana aty hoe ho ataoko saran-dalana miverina ka. Hiresaka amin'i Seheno aho sao dia mahita hevitra izy na mahalala olona azo indramana. Za koa hiezaka hitady any amin'izay olona fantatro e. Eny ary e. Za koa aloha hiezaka hitady hevitra ety ihany. Fa ho arakao ve nefa ny fivezivezena ety amin'ny hopitaly? Ee, ezahana hialamina re ny amin'izany e. Izy roalahy koa ange efa mba namana ihany e. Eny ary e. Dia Dada ô, mba ilazao vaovao matetika ihany aho na izany aza a. Efa mba misy taxi foana aty. Za koa tsy hijanona ela any fa hiezaka hitady hevitra haingana. Eny ary e. Dia hanainga rahampitso izany ianao? Eny re ry Dada a. Andeha vao maraina dia mba tonga aloha any. Ty adalan'lah lesy ry Lanja. Vola tsy dia maka aiza iny dia nandaniana andro nitadiavana an'iny sipa iny taty. Ah! Mbola vola foana ny anaran'izany ko! Fa na izany aza aloha tsy matiko lolo mihitsy iny sipa kely iny e! Ohatran'ny tiako ilana vanona izany foana. Sao dia mba tsy ampy fialam-boly koa aza aty e! Ss! Aleo rangahy asiana revirevy kely mihitsy rahariva fa be loatra izany isan'ny saina izany ka. Hum, zay angamba Rinah. Iza indray moa no tonga eo raha tsy izy e? Haiko mihitsy hoe ndry kia! Manahoana akia Seheno a? Manahoana ndry? Fa misy inona no toa malokendrika be aloha e? Hum. Aleo akia aloha hiditra dia ao an-trano tsika miresaka tsara. Oadray, midira tokoa aloha sady reraka izao ndry io e. Efa nisakafo maraina ve aloha e? Efa nihinana akia aho. Hay, dia ahoana? Lama ny tany? Henjana akia. Henoy fa ho tantaraiko an-dry e. Tena very hevitra akia izay ah. Tsy hita intsony izay atao. Loza izany akia ka. Dia ahoana izany ny atao? Hitady hevitra mihitsy izao ny niakarako aty io sady efa rahampitso koa ny farany amin'ny hamerenako ny volan'ilay restaurant. Oay, nisy lehilahy hoe Monsieur Lanja izay tokoa nitady an-dry teo omaly. Ngamba ilay tompon'ny restaurant iny. Monsieur Lanja? Ie, tena izy akia izany an. Dia tonga teo mihitsy ve? Za koa aza anie dia gaga e! Fa ahoana izany no atao aloha e? Sao mahita olona azo indramana vola aloha k'indry ndry ohatra? Tena sarotra ihany aloha nge akia izany e! Tsy misy antoka akory manko fa dia izay olom-pantatra matoky ny tena ihany izany no andramana aloha. Ie, andramo ihany aloha kia. Za koa hiezaka hindrana any amin'ireny namana mpiara-mianatra ireny. Raha sendra mahita hevitra ankoatran'izay aza ndry dia lazao ahy foana akia. Eny ary e! Tsy maintsy handalo any Ambohipo aho izany androany. Ary angaha tsy miasa ndry io? Garde tamin'ny alina ka! Dia vao haingana teo koa izaho no tonga. Dia ahoana izany no ataon-dry amin'ilay volan'olona aloha e? Inona moa kia ny ataoko eo fa hilaza aminy tsy fahafahako mandoa ny volany ah! Olona ohatry ny iny ve kia dia hanaiky mora an'izany? Sa aleo ary aloha tonga dia andeha hitady ihany e! Sao mba mahita na dia ny hanomezana ny volany iny fotsiny aza. Misaotra akia Seheno ah! Za aloha haka aina kely fotsiny fa tena reraka tanteraka koa aho izany. Tsisy fisaorana akia ah! Izay anie dia tafaverina e! Efa manahoana ndry izay? Efa mba mahazo aina akia aho. Ary nanahoana ny dian-dry tany? Henjana be akia. Tsy misy manana vola misimisy mihitsy. Ilay anankiray izay ihany izao no mba nazahoako an'ity. Io aloha omena any dia lazao azy izay olan-dry fa tsy mba hamindra fo kosa ve izy hiandry ny ambiny e? Misaotra an-dry kia. Iny volan'olona iny aza mba eo ihany fa ny vola andidiana an'i Neny no mahavaky ny lohako. Sady efa tsy azo andrasana ela intsony fa mila didiana faran'izay haingana izy. Mampalahelo ahy kindry ka. Sa aleo ary aho fa hanandrana haka avance any am-piasana e! Raha mahazo aho. Nefa na mahazo aza ity tsy ho ampy an'izany mihitsy fa tsy maintsy mitady hevitra hafa ihany isika. Tsy hitako intsony akia izay fomba isaorako an-dry a! Mba marina e! Aza miasa saina amin'izany akia fa izay ahitana vahaolana izao no atao a! Marina akia izany a! Andeha ho any Ambohipo aloha akia aho sao dia tsy tratrako eo indray Monsieur Lanja iny a! Eny ary e! Ity aloha ilay vola e! Misaotra akia a! Dia rahoviana izany ity ny haverina? Aa ka! Namana akaiky ny tompony iny sady tsy vola ilaina maika iny fa ho hita eo ihany ny hanaovana azy e! Eny ary e! Lasa ary akia aloha a! Eny akia a! Mila mandeha mafimafy aho fa sao tsy hahatratra an'iny ao. Aleo aloha fatorana ambony koa ny volo fa mikifilifily be mandreraka ka. Oay! Tapaka koa ilay famatoram-bolo. Letiesh! Dia ahoana moa izany fa tsy maintsy mikirazorazo eo io. Tsy manam-potoana hikarohana famatoram-bolo izany aho sady efa akaiky koa. Oui. Manahoana ianao tompoko? Ah, ah, manahoana ianao? Ah, ay ve ity sipa ity manja kely ohatran'izao rehefa tena akaiky e? Sy mikirozaroza volo ohatr'izao? Ah, ah, ah. Kanto izany raolona. Miala tsiny indrindra raha izao aho vao tafaverina fa mbola tany ambanivohitra. Henoko hoe nitady ahy hono ianao? Eh, nitady mihitsy aho fa ianao toa nilentika tany fotsiny, tsy hay hoe ahoana. Amin'izay ny numéro omenao ahy tsy mandeha akory. Hanazava an'izay indrindra anie no anton-diako io fa. Ah, ah, tsy ilaina intsony izay fanazavana any fa efa eto aloha ianao izao dia izay. Mino aho fa noentinao ilay vola a! Ramose a! Tena miangavy anao aho. Tsy feniko ny volanao fa manana olana be aho. Atsasany ihany aloha ity nentiko ity. Atsasany ahoana e, ha? Entana ampiasaina ato daholo ange ireny nosimbainao ireny e! Mila soloina haingana ny dikany. Mifona re tompoko ô! Tena mba miangavy anao aho. Marary mafy mila fandidiana farak'izay haingana ny reniko. Ny fianarako tsy misy tokotaniny. Tsy mba manana fo antra ve ianao ramose a? Efaiko ihany anie ny volanareo vao manana fahafahana e! Hum, ka azo ary e. Manana soso-kevitra mety hahasoa sy hanampy anao aho. Hoy ahoana izay tompoko? Miaraka amiko indray alina fotsiny ianao dia tsy manome ny famenon'ity intsony. Maninona tsara? Lehilahy tsy vanona ianao. Efa izany ve ny fahoriako dia mbola sahinao araraotina amin'ny filan-dratsinao ihany e? Tsy hanao an'izany mihitsy aho fa ataovy izay ataonao. Sarobidy amiko ny hasin'ny vatana ary tsy omena ho viravirain'ny olona tsy mataho-tody toa anao. Hasarobidy ny vatana? Aza mampiresaka ry kala kely e! Sao dia heverinao fa mpivaro-tena aza aho? Humm! Vao mainka mahaliana ahy izany. Ka zao ary e! Miaraka amiko indray alina ianao an, dia sady tsy mandoa an'ilay vola no omeko an'izay vola ilainao amin'ny fandidiana ny reninao sy amin'ny fianaranao. Eritrereto tsara aloha. Io ange ny ray andro any tsy maintsy ho ataonao ihany ka ho heloka ao ve raha omenao ho fanavotana ny reninao e an! Ny zava-drehetra koa nge hono mila sacrifice e! Tsy vanona ianao e! Lehilahy tsy matahotra an'Andriamanitra. Izany tokoa moa ny fanaonareo mpanamboly itony? Manararaotra an'izay lava eo anoloana. Ah, tena laviko kosa aloha ka. Tsy mpanao an'izany aho fa mahafatifaty ahy mihitsy ange ndry e! Sady mba ho fanampiako anao ange izany e! An? Izao no teniko anao an! Tsy hanao an'izany mihitsy aho! Humm, mbola tezitra amiko loatra ianao dia tsy omeko tsiny aloha. Mandehana aloha mody sy mitady hevitra fa raha tsy mahita dia eto aho miandry anao eto foana. Lehilahy tsy vanona. Veloma akia ry Naty mahafatifaty a! Maharikoriko tsy. Odry! F'inona ity mahatezitra be an-dry Rinah a? Tena misy tsy vanona akia ny olona, sady tsy mba manana fo nofo ngamba fa fo vato mihitsy. Humm, mitonia aloha ndry e! Dia nisy inona? Mba niangavy sy nanazava tamin'ilay lanjan-doza iny nge akia fa tsy noraharahiany e! Ny volany ihany no fantany, lehilahy tia tena. Efa fantatra amin'ny toetra ange izany Rinah e! Dia mbola ataon-dry ankarary fo eo ihany? Izay ahitana famenony iny no tokony hoeritreretina izao. Humm, tena reraka akia ny saiko a! Tsy hitako intsony izay atao sy ny tany aleha. Ndao aloha hisakafo e! Avy eo miady hevitra amin'izany. Fa izao akia, misy fanontaniana apetrako amin-dry. Hoe ahoana akia? Amin-dry, vola sa fitiavana no tokony hiarahana amin'olona iray? Fa inona indray no mahatonga an-dry manontany an'izany e? Mety ho heloka ve raha manao ratsy ho fanavotana ny aina? An? Dia sanatria ve andeha hivaro-tena ndry io e? Tsy misy an'izany akia a! Mba fanontaniana nangitikitika fotsiny iny. Rinah a! Ao fa hiezaka hitady hevitra isika a! Ary andao amin'izay aloha hisakafo aa! Ndao ary e! Dia tsy nanaiko mihitsy izany ianao ramose raha tsy miaraka aminao ohatr'izao a! Ndry koa! Aza atao ramose izany aho aloha e! Fa ramose. Lanja fotsiny na ampio hoe malalako. Eny ary lesy ry lanja malalako a! Ary eo aloha asiana ny veran-dry fa inona ary ity e? Ok izay lesy a! Tsy zatra an'itony nge aho e! Fa angaha moa ilana fahazarana izany rehefa manala azy e? Humm, efa mamo be. Sady ndry nge be blem e! Mila mampiakatra dozy kely. Efa te hikipy be masoko, efa te hatory ah! Oay leity e! Rapide be koa izany anesthésie izany a! Aleo taritina ho any anaty fiara dia mbola tsy rendrika. Fa avelao, fa ho entinao aiza e? Hody amin'izay akia tsika andeha hianoka fahasambarana. Rinah! Fa taiza akia ndry ity? Antsoina tsy mandray finday, avy eo maty mihitsy. Tena miala tsiny akia, niasa alina aho. Niasa alina taiza? Nisy cabaret spécial tao amin'ny resto dia nanararaotra kely aho fa karama manokana mihitsy ilay izy. Humm! Jereo anie ndry fa makafoka be e! Dia tsy natory mihitsy izany? Ie, tena valaka be kia izany a! Hay! Ka mandehana aloha ndry misaika dia matory mihitsy e! Marina raha tsy harary eo ndry io ka! Eny ary e! Lasa akia aloha a! Tena fanimpanina be aho izany sady maloloy be. Izao izany ilay nihinana ny tsy fihinana. Mahamay-vay be ny vavoniko. Tsy maintsy nanao an'iny nefa satria tsy vitako niaraka tamin'i Lanja amin'izao. Potika ny hoaviko rehetra. Ao fa tsy hanenenako e. Tsy hanenenako fa ny ain'i Neny no vonjena. Rinah a! Fa naninona akia ndry teo iny? Nidiran'ny rivotra angamba akia ny vavoniko a! Hay! Maka mihitsy ndry aina avy eo dia milamina tsara ka! Eny akia. Allô? Manahoana ianao? Manahoana Rinah? Aiza no ahitako anao fa ilaiko ny volako? Zany ve? Tena mbola sahirana be aho zao, mbola miasa e! Tsy zany anie ny fanarahantsika sady ilaiko zao le vola. Ary tsy mba azo ifanarahana mihitsy ianao zany a! Fa ianao angaha mba azo ifanarahana? Eny ary e! Ary moramora ndry ka! Zao ary e! Tongava any amin'ny resto amin'ny efatra any fa mbola tsy any aho zao. Zay zany. Tena tezitra mafy amiko le zanak'olona. Za anefa hum, aleo vitaina haingana ireto asa ireto dia hamonjy azy e. Andriamanitro ô, mamindrà fo amiko. Tsy nanan-tsafidy intsony aho e. Aina no novonjeko, ny ho aviko no navotako. Tsy meloka aho e, tsy meloka saingy tsapako ny vesatra sy tsy mampandry saina ahy ny nataoko. Aleo aloha andeha hamonjy an'i Lanja e. Dia arahabaina anaka fa nahavita soa ny fianarana. Misaotra ry dada. Nody vety ny rano nantsakaina ary nivaly ny fikirizanao hatramin'izay. Faly izay ray aman-dreny fa tena manana zanaka hendry toa anao ka. Fa izao e! Toa ohatran'ny malomaloka endrika izany foana anie ianao hatramin'ny maraina e! Ny ankizy anie jereo fa tena dibo-kafaliana daholo e! Faly aho rehefa mahatsiaro sambatra nareo e! Tsy maninona aho fa malahelo an-dry neny sy ry zandry fotsiny. Ny faniriako hoe hiarahantsika mifaly izao andro izao. Ny fahasalamany aloha akia ny zava-dehibe a! Zara ary izy mba efa salama tsara ko! Marina mihitsy aloha izany e! Sady na lavitra aza izy ireo inoako fa miara-paly amintsika. Aza malahelo amin'izany ianao fa androm-pifaliana anie izao e! Marina mihitsy akia izany a! Sady miantso an-dry haka sary etsy ankizy iretsy. Fantatro tsara ny mampalahelo an-dry Nà io. Mba sompatra loatra ny fiainana ka. Tsy mitsitsy ny efa marefo fa vao mainka mampitombo fahoriana. Za aloha tsy hanameloka an-dry Nà velively e. Inoako fa misy fahotana tsy heloka raha natao ho fanavotana ny aina. Lanja, fa maninona ialahy e? Efa iray volana izay toa zara raha mivoaka ny trano sady toa miady saina mafy mihitsy hoe maninona. Ny resto anefa efa notantanako. Rova, tena lasa olon-dratsy tokoa ve aho e? Lasa olon-tsy vanona? Tsy vanona izany ialahy. Niova adala toaka fotsiny. Sady efa tsy nisotro intsony iray volana izay. Za aza mba gaga mihitsy ko. Tena faly aho hoe niova ialahy fa ity miasa saina lava sy tsy mihinan-kanina ity no mahalasa ny saiko. Rova, tsy vanona aho e, tsy vanona. Tsy mendriky ny ho velona intsony angambany. Fa misy inona Lanja a? Ao moa mba tantarao ahy izay olan'lah e, an? Tsy anaran'lah izany anie izaho e! Tsy manan-kilazana an'izay manjo ahy afa-tsy ndry koa aho e! Henoy tsara ary fa ho tantaraiko indray ny fahotana vitako. Manahoana izao asan-dry ao izao akia ry Rinah a? Mandeha tsara akia. Ay! Tena tsara vintana mihitsy aho nifanena tamin'i Jonathan. Raha tsy izany angamba mbola nipopopopo nitady asa eran'ny tanàna. Izay ange hoa ny tombony amin'ilay mahay mifanerasera e! Tena akatso moa no fankalalanareo? Ie, efa quatrième année tao amin'ny gestion izy tamin'izany moa izaho vao nisondrotra deuxième année. Olona tsotra izy an! Hum! Sady tsotra izany ny DG e! Tsisy idirany amin'ilay ao anatin'ny sain-dry mihitsy aloha e! Mifampitondra toy ny mpianadahy zaiko. Za nga moa nanontany ny toa mailomailo be eo ndry ity e! Ndry toa hafahafa ko! Fa mbola niverina nitady an-dry teo nge le Lanja e! Fa nga tsy nolazain-dry azy indray hoe tsy mipetraka intsony e! Efa inona akia no tsy nolazaiko fa tsy henony akory ah! Mandainga aminy hono aho. Dia avelao any kia, rehefa reraka ve tsy hipetraka eo? F'inona foana izany anefa no tadiavany an-dry e! Tsy haiko akia. Dia tsy mahaliana an-dry ve ny hafantatra an'izany? Hum, tsy misy iraraiko an'izay momba azy ihany akia. Ny faniriako aza tsy hihaona amin'iny mandrakizaiko. Eny e! Rariny ny an-dry. Aa, andeha akia aloha za fa mazotoa ndry a! Hay! Ok ary e! Mazotoa koa ndry. Grave be izany nataon'lah izany an! Dia raha tsy nasaiko nitantana ny resto izany ialahy dia tsy nisy an'izany rehetra rehetra izany? Dia tsy fantatr'io vehivavy io izany hoe mbola ialahy ihany koa no tompon'ny orinasa iasany amin'izao? Tsy fantany ka. Miafina azy ny tena marina. Hum! Haiko mantsy fa tsy hijanona eo izy vao mahafantatra an'izany ka. Nanomboka tamin'ny nanararaotako azy ka hatramin'izao dia tsy mety milamina foana ny saiko e. Enjehan'ny eritreritro aho. Nankahala an'i Dada mafy aho tamin'ny nanitsakitsahany an'i Neny sy ny nanaparany filàn-dratsiny tamin'ireo mpiasa maimbola sy adalam-bola tao amin'ny orinasa. Inona moa fa tsy lasa ohatr'azy aho izao? Hum! Tel père tel fils. Ny azy aza angamba mbola hoe safidin'ireo izay tia hiaraka aminy fa ny ahy, olona efa tsy nanan-tsafidy intsony no nararaotiko. Manenina aho Rova, manenina aho. Nanenina tamin'izay rehetra ditra sy hadalana vitako ahy. Nanody ahy tokoa ny ranomasony tsy manan-tsiny iny. Angamba tsy hilamina mihitsy ny fiainako raha tsy izy mihitsy no tsy manameloka intsony. Zao e, maninona anefa raha resahan'lah izy e? Hum? Hazavao azy izany rehetra rehetra izany fa tsy any am-piasana fotsiny. Matahotra Rova. Matahotra ny hiresaka aminy. Haiko ange fa tena halany mafy ahy e. Lanja a! Tsy misy mangidy tsy andramana. Hialao nenina aloha lesy a! Eny ary, anandrana. Manahoana ianao? Fa inona ihany no mbola narahanao ahy e? Mbola misy trosanao tsy voalohako angaha aty? Mba miangavy re e! Te hiresaka aminao vetivety fotsiny aho. Tsy manam-potoana hiresahana aminao aho rangahy a! Ary aza mifanarakaraka intsony fa makaleo be. Ry Naty a! Ry Naty! Lasa izy. Tena efa biby tokoa sisa izany ny fahitanao ahy ry Naty a! Ny tsy fantatrao anefa dia tena nanenina tamin'ny nataoko anao. Ary raha misy ny mampahory ahy indrindra dia ny hatezeranao. Ny tsy ao an-tsainao mihitsy koa dia lasa tia anao tanteraka aho. Mafy kay izany miaina ananan'olona alahelo izany ka. Andriamanitra ô, mamindrafo amiko fa tsapako mavesatra loatra izany fahotako izany. Manahoana ianao? Manahoana e? Mba afaka miresaka aminao ve aho? Fa iza moa ianao azafady? Raha tsy maika ianao dia aleontsika miditra kely ato e, sady mafana ny andro dia ao miresaka tsara. Andraso aloha e, ianao aza anie tsy fantatro akory e. Hay, Rova ny anarako. Andao aloha hipetraka ato dia ao lazaiko anao tsara hoe iza aho e. Manahirana koa anie ilay mibahan-dalana eto e. Eny ary e, tsy maninona. Inona no atao anao? Ranom-boankazo fotsiny dia mety ka. Ranom-boankazo rose miso azafady e. Hum, mety hahataitra anao izao ny ilazako ny momba ahy, nefa mba iangaviako ianao hihaino izay tiako ambara rehetra hatramin'ny farany. Mahagaga ahy izany. Eny e, lazao ary fa hihaino anao aho e. Hay, misaotra anao aloha aho e. Rova hoa ny anarako. Anabavin'i Lanja aho. Maninona tsara? Dia mbola Lanja indray? Ry Natia a! Fantatro ny tantara rehetra. Ary tsy manome tsiny anao mihitsy aho raha hankahala azy. Saingy mbola mamerina miangavy anao ihany aho e. Mba henoy aloha ny zavatra ho lazaiko. Tsy lanja velively anie ny naniraka ahy aty e, ary tsy fantany izao fihaonantsika izao. Fa adidy amin'ny maha anabaviny ahy no ataoko dia ny hilaza aminao ny marina rehetra momba azy. Na hampiova zavatra izany na tsia. Mba miangavy moa e, hein? Eny ary e. Noho ianao tsy nanao ratsy ahy dia tsy maninona fa hihaino anao aho. Misaotra indrindra ry Natia a. Zao ary fa henoy tsara aho e. Lalina izany. Hay ve izany ny tantaran'i Lanja e? Izy no heveriko fa olona tsy mba manana fo antra hay ny fiainana no nanova ny fony ho vato. Humm, tena nifankahazo am-po loatra izy sy Neny. Na izay mianaka aza tsy nanana fifandraisana toy ny azy ireo. Hany ka nihatra tamin'ny ainy mihitsy anie ny nampijalian'i Dada azy e! Sady teo an-tanany tapitra ny ainy tsy nialana nenina akory. Tena olona tsotra sy hendry Lanja fahiny saingy vao lasa Neny dia niova tanteraka izy. Dada koa moa nigadra fa tratra tamin'ny asa maloto nataony. Lany niaiky tamin'ny fananarana azy aho ary efa tsy nanantena ny hiovany intsony. Fa ianao, ianao io ny olona nahavita nanova sy nanafaka azy tamin'ny gadrany. Tsy azoko loatra ny tianao lazaina. Fantatro fa mbola ao anatin'ny lanja ny fahatsorana saingy ny alahelony an'i Neny sy ny hatezerany amin'i Dada no nahatonga azy ohatran'iny dia nampiova azy. Dia ny tsy azoko, nampiova azy ahoana moa izany aho e? Ny fanararaotana anao anie no nampiverina ny sainy sy nanokatra ny masony e! Tena latsa-nenina tanteraka izy any. Tsy mahavita miasa intsony, zara raha mihinan-kanina. Ny tena tsy zakany an, dia ny hadalan'i Dada ihany no nataony. Ary ny toeranao nararaotiny dia toy ny toeran'i Neny. Dia inona ary izany no tianao hataoko e? Hanadino izay nataony tamiko dia hanao toy ny tsy misy ireny rehetra ireny sa haka ny toeran-dreniny ihany koa? Tsy niteny an'izany kosa aho e! Adidiko ny nilaza ny marina fa anjaranao ny manapa-kevitra amin'izay ho ataonao. Fa ny tsapako aloha dia hoe tia anao izy e! Hum! Eny ary e! Izay ny resaka tianao atao amiko? Izay ihany ka! Dia misaotra anao aloha aho nihaino ahy. Tsy misy isaoranao ny amin'izany. Aleo angamba handeha amin'izay e! Mbola misimisy ihany koa ny zavatra ho ataoko manko. Eny ary e! Oay! Raha mety aminao re dia mba omeo ahy ny laharan'ny findainao sao dia misy ilako anao tampoka. Tsy maninona ka! Hum! Ity ny laharako. Ah! Misaotra indrindra. Tsy misy isaorana re a! Veloma ianao. Veloma ary. Izay akia ny zava-nisy androany a. Dia ahoana akia ny hevitry ndry amin'izany Trina? Tena tsy hitako akia izay ambara. Marina fa tsy noterena mivantana aho fa saingy noterena ankolaka ihany. Tena tsapako akia. Diniho tsara e! Andria ny teny farany sisa. Izay fantatr'i ndry fa mety atao. Humm! Tsy mora akia. F'inona izany no tena mampiasa saina an-dry ity e? Ny tantara eny akia no mampalahelo ahy fa ny hamela ny helony mety hamatotra aminy. Humm! Ndry koa ve izany? Eny akia. Humm! Izay anie no manahiran-tsaina ahy satria manohitra ny foko ny saiko e! Ry Naty, any aminao foana ny saiko. Lasa tia azy tanteraka nefa mihamitombo toy ny fitiavako azy koa ny fankahalany ahy. Inona ary no ataoko mba hamelana ny fahotako e? Kay, marary izany lohako izany. Sady ohatran'ny fanina mihitsy aho. Oay! Ohatran'ny miha-manjavonjavo daholo izay jereko. Sady tsy voatazoko intsony ny familiana. Ity misy jirona fiara manatona nefa i. Ay! Ndry, fa iza koa ary ity miantso aty? Allô? Allô, Rina ty? Izy indrindra, iza kay io azafady e? Rova ihany. Ampandrianao fotsiny aho fa marary mafy aty amin'ny hopitaly Lanja. Lanja? Ie, nanao accident izy sady mi-delire be. Dia ny anaranao foana anie no tonontononiny e! Dia nilaza ny dokotera hoe raha azo atao dia mba asaina tonga aty ianao. Ka za ange mbola miasa zao e! Tsy olana izany fa lazao fotsiny Jonathan hoe Lanja no niantso anao. Jonathan? Jonathan iza? Directeur anareo. An? Fa ahoana no nahalalanao an'izany? Ela be izany fa aty miresaka tsara tsika e! Eny ary e! Hum! Mba ahoana koa ary izany? Tsisy azoko mihitsy. Ry Natia, ry Natia hoa, mifona aminao aho e. Neniko ny nataoko rehetra teo, Ry Natia a! Andraso aho a! Hitanao? Mamelà aty a! Ny délire toy izao foana anie nataony vao mba mahatsiarotsiaro tena kely izy e. Andriakako. Maratra be mihitsy ny tarehiny. Ary tsy nahia kely ohatran'io anie izy tamin'izy hitako farany e. Sady reraka be izy izany. Ry Natia a! Mifona tamin'ny nataon-jokiko anao aho. Mba miangavy anao aho re hanampy azy aho. Tsy manana afa-tsy izy ange aho e! Miangavy re aho. Aa, mitsangàna fa aza mandohalika ohatran'io ianao. Ataoko ahoana moa ny hitana alahelo amin'ny olona efa marary toy izao? Tsy mitana alahelo aminy intsony aho. Ao fa hanampy anareo amin'izay rehetra azoko atao re aho. Misaotra indrindra ry Natia a! Tsara fanahy tokoa ianao. Tsy voavidy vola izao ataonao izao fa Andriamanitra anie hamaly fitia be dia be anao. Eny re a! Aleoko izay fa andao ny marary ny tsaboina e! Eh, izay aho vao mahatsapa velom-panantenana. Ary hono hoa Rova azafady? Ahoana ny nahalalanao an'i Monsieur Jonathan? Hay ve e! Ka io orinasa sahanao io ange anay e! An? Lanja no tena miandraikitra an'io fa miafina izy vao fantany hoe miasa ao ianao. Hainy hono manko fa hiala ao avy hatrany ianao raha vao mahalala an'izany, nefa izy tsy te hanakorontana anao intsony. Hay ve ka nisy an'izany e! Hum, iny aloha dokotera fa aleo lazaina azy hoe ianao ilay olona tsy nilanja foana e! Arahabaina tsy maty fo aman'aina Lanja a. Misaotra anao eram-po eran-tsaina Rinah a. Misaotra nanampy ahy na dia tsy mendrika azy izany. Mety hoe ny fahatsapan-tena tokoa angamba no zava-dehibe eo amin'ny fiainana e. Rinah tia. An? Mbola tezitra amiko ve ianao? Aza matahotra fa tsy mitana alahelo na manameloka anao intsony aho e. Misaotra betsaka. Tsy tsapanao ny fahasambarako mahare an'izany. Eny e. Tsy mahasambatra koa ny mitahiry fahatezerana aminao. Gasy. Rinah. Vonona hanefa ny saziko tamin'izay nataoko anao. Sazy inona ohatra? Ho sandako fitiavana ny heloko vitako raha sitrakao. Hum. Novidianao vola izany ny vatako dia izao indray tadiavinao ho rombahana ny fitiavako? Eny e. Tena mbola manana alahelo amiko ianao. Tsy mitana alahelo aho fa ohatry ny moramoraina daholo ny zavatra rehetra. Azafady ary e. Azafady fa noho ny fitiavako anao miredareda loatra ange no antony e. Hay ianao ity mahay miresaka be ohatrin'izany rehefa tsy salama? Hum. Masika be amiko mihitsy kosa ianao ko. Aleo aloha aho handeha ka. Tsy tsara ny hijanonako ela eto. Bonjour monsieur le directeur. Hum, aza misahirana fa efa tsy za tsony ange ny directeur anareo izao ka. An? Efa Rova indray izao no mitantana an'ity orinasa ity. Hanao veloma anareo fotsiny no anton-diako e. Ianao sisa no saika tsy vita fa tarako. Fa, fa ho aiza ianao? Hum, mbola tsy haiko fa tsy tamana eto intsony aho. Tsisy afa-tsy fahoriana no niainako teto. Dia, dia ny zandrinao irery izany no avelanao aty e? Efa vehivavy lehibe ange iny e. Aa, izay fa velomy ry Naty. Zay an, veloma a! Tsy haiko ianao aloha na ianao fa efa voadiko teo anatrehan'Andriamanitra ny tsy tia olona ankoatra anao intsony e! Raisiko ho saziko tamin'ny nataoko anao izany ary ho fanajako anao ihany koa. Velomy ry Naty Rasolonjato. Tiako foana ianao. Lanja! Lanja! Andraso e! Fa mbola misy adino angaha? Ie. Tsy ho entinao hanaraka anao angaha fa avelanao irery eto? Rinah? Eny, manaiky aho. Izany ve aky? Andray. Misaotra Rinah. Oay, apetraho ary Lanja fa manala baraka raha misy mahita. Tsy maninona izany fa avelao aloha hifaly e. Nanaiky ahy ihany ilay tiako indrindra. Ary aza matahotra ianao fa ity sy hanaja anao hatramin'ny fara fofonaiko aho. Za koa torak'izany. Vonona ny ho namanao hamakivaky lalam-piainana vaovao. Misaotra akia malala a. natolotry ny Radio Madagasikara ho anao tamin'ity alina ity. Lalam-piainana, tantara indray mihaino, nosoratan'i Fanomezantsoa Mendriky ny Avo. Ireo mpilalao, Daniela, Niony, Sarobidy, Faly, Gaston. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Lalam-piainana.